Ny fiainan'olona zatra tara ah. Ekeko maro fa avy tsara fa karanao iny sasatra na iza na no loko mena na lamba tsara firavaka mbo manangi. Non. Azafady surveillant mba ampidiro e. Amin'ny fito ny mpianatra miditra dia folo ireo vao tonga. Fa tena mangatsiaka loatra kosa ilay andro e. Tairo aloha mba ampidiro fa mangatsiaka anie tokotany aty. Malakilaky ianao fa important amin'ny lisany anie ny matière atao lisany ao. Oay le ty ataovy sérieux. Mais c'est sisy e. Rehefa manao an'i-tapy a, dia ampiakarina kely fotsiny. Dia GG. Dehors! Ka hitanao. Tsy hitako! Dehors hoa! Viens, viens. Ramose. Tsisy famindram-po! Dehors! Ah, fa tsy mety tsony rangaha ty fianarana ty fa aleo hitady asa fa tsy. Ha! Lolo! Dia ahoana lesy Ben? Tena efa tsy mety tsony lesy ty fianarana ty fa sao dia mba misy asa lesy am lah any. Varotra voanjo zao ny asa dispo a. Tena voanjo mihitsy ve tena tsisy asa hafa? Vehilavy ve mitady sa tsy mitady e? Terror ary lesy e, rehefa asa fotsiny dia efa mety. Ary aiza zany ny voanjonerie ny lisany? Ndana aloha miresaka amin'ny patron nay ambadika ao lah fa tsy haiko zany voanjonerie zany. Baby girl, je suis trop nostalgique, temps s'arrête quand ton corps entre nu dans la chambre là. Fa tsy manjay mpiasa intsony lesy e! Ka zany anie mivarotra voanjo. Efa tsy manjay intsony hoa! Efa tara! Qu'est-ce que c'est trop bon la vida Et je paye tout avec Et dire que j'ai fait ce qu'il peut, j'étais à deux autres des années Mais maintenant elle veut tout baiser avec Sans demander mon avis. Tsy rariny intsony rangaha ty fiainana ty ka. Fa manino ianao anaka? Tena efa tsy rariny intsony ty fiainana ty ka. Fianarana tsy vita, ny asa tsy hita. Nofa-tsano tsy voaloa. Ty ny entanao dia andana anao mody. Ah, tsy vitako intsony ty fiainana ty e. Hein? What are you doing? Fa dia naninona loatra e? Tara e! Hay ve! Dia inona izany ny azoko atao amin'izao? Ohatra ny ataon'ny gasy rehetra ihany rehefa tsy tafa. Mandeha manambady e! Ah, dia efa zay rangaha ny hafarako ka, aleo andeha hameno ny tany fa tsy. Ndana ary aloha matoa fa rahampitso tsika manatanteraka mariage-nao. Le vady ty mbola tadiavina. Ah! Eh, mifohaza ty fa taranam-bady. Hein? Oay le ty. Ka izaho marina moa zany ny haka vady? Jesosy manavaka, ny olana tapaka, Ramasina misasaka, zay mandroso no afaka, fa izy manafaka, niniana olana, Ramasina mena, zay rehetra mandroso, Vasom-panahy nefa ankipa ny fahotana mamy ho an'ny ray aman-dreny kosa, fiasana tia kankosy. Eh, haingankaingana amizay fa tara be. Andraso aloha mama fa misy zavatra adino anie. Ah, tara loatra fa ndao. Ah! Ah! Fa ahoana zao style vestimentaire zao? Ka ka za nefa miteny aminao misy zavatra adino e. Non. Oh, oh, oh.